Camille André Rajarisoa, zanak'Iliamponagara, fokontany Antsahamaina, lehibe tao Antanifotsy, nitombo tao Antanifotsy, nanovo sy nianatra, nanovo fahalalana tao Antanifotsy. Efa nanome ny tamberina ihany koa an'Antanifotsy aho, nampianatra nanabe tamina sekoly tsy miankina anankiroa tao Antanifotsy aho tamin'ny taranja toekarena sy fandinihana ny fiarahamonina. Nandray anjara mivantana tamin'ny ady tamin'ny tsy fanjarian-tsakafo niarahana tamin'ny fikambanana sy ny andrim-panjakana izay miady amin'izany moa tao anatin'ny kaominina an'Antanifotsy sy ny faritra Vakinankaratra manontolo.